Ry havana malala, am-pifaliana azontsika mihaona toy izao indray, indrindra amin'ity herinandro ity, herinandron'ny fianakaviana, izay azontsika rehetra ao an-tokantrano mandray ny hafatry ny Tenin'Andriamanitra satria mamonjy antsika ny Tenin'Andriamanitra. Ary dia zava-dehibe ny azontsika mandray izao mofonaina izao indray, mandre ny Tenin'Andriamanitra omena antsika, azontsika miadana, sambatra ao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alatsinainy folo febroary 2025, Imanjena antsika lohahevitra hoe Mamonjy ny Tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza izay namehy voninahitra an'Andriamanitsika ao amin'ilay Jesoa Kristy. Endre, tsara sady mahafinaritra raha mpirahalahy no miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha, izay mitsitsoroka amin'ny somotra dia ny somotr'i Arona, izay mitsitsoroka amin'ny moron-tongotr'akanjony. Tahaka ny ando any Hermona, izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona. Fa voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana, dia fiainana ho mandrakizay. Amen. Jehovah ô, toroy ny lalany didinao aho, dia ho tandremako hatramin'ny farany izany, ampandehano amin'ny lalany didinao aho, f'izany no sitrako. Jehovah ô, toroy ny lalany didinao aho, dia ho tandremako hatramin'ny farany izany, ampandehano amin'ny lalany didinao aho, f'izany no sitrako. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao, fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao, fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin' ny foko rehetra, hitandrina azy amin' ny foko. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra tia filaminana Ianao, koa mendrika Anao ny hisaotra, ny hidera, ny hilaza, eny ny voninahitra noho ny anaranao masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o, Mpanota izahay, koa noho fahotanay dia mamindrafo fo anay mamelà ny helokay. Sao madio izay mba afa-keloka, ary levony ny ota aty anatinay, mba ho afa-pahotana izahay. Fenoy ny Fananao Masina izahay, raha ndre nofonaina. Anananay toky fa lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy, novanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho antsika amin'ny teny ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-21, ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faha-19. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary i Saraha nahita fa nihomehy zanak'i Hagara Egyptiana, izay efa naterany tamin'i Abrahama. Dia hoy izy tamin'i Abrahama, Roahy io andevovavy io sy ny zanany, fa ny zanak'io andevovavy io tsy hiray lova amin'ny zanako, dia amin'i Isaka. Fa ratsy teo imason'i Abrahama indrindra izany teny izany. noho ny amin'ny zanany. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Abrahama, Aoka tsy ho ratsy eo imasonao ny amin'ny zaza sy ny andevovavinao, fa izay rehetra lazain'i Saraha aminao, dia ekeo ny teniny, fa avy amin'i Isaka no hantsoina izay taranakao anao. Nefa ny zanaky ny andevovavy kosa dia hataoko ho firenena, satria terakao ihany izy. Dia nifoha maraina koa Abrahama, ka naka mofo sy siny hoditra iray feno rano, ary nomeny an'i Hagara ka napetrany teo an-tsorony, ary natorony azy koa ny zaza. Dia nampandehaniny izy mianaka, ary lasa nandeha izy ka nirenireny tany amin'ny efitr'i Beersheba. Ary rehefa lany rano tao amin'ny siny hoditra, dia nariany teo am-pototry ny hazo kely anankiray ny zaza. Dia lasa izy ka nipetraka tery lavidavitra tandrifiny, tokony ho tratsim-pika, fa hoy izy, Aza mba ho hitako anie izay hahafatesan'ny zaza. Ary nipetraka tandrifiny izy, dia nananatra ny feony nitomany. Ary hen'Andriamanitra ny feon'ny zaza, dia niantso an'i Hagara ilay anjelin'Andriamanitra tany an-danitra ka nanao taminy hoe, Inona izato manjo anao, ry Hagara? Aza matahotra, fa efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny. ny toerany. Mitsangàna, areno ny zaza ka tantano, fa ataoko fehina lehibe izy. Dia nampahiratan'Andriamanitra ny mason'i Hagara, ka nahita lavaka fatsakana izy. Ary lasa izy, dia nameno rano sy ny hoditra ka nampisotro rano ny zaza. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Teny tonga nofo ka tonga ho famonjena ho anao. Nofonaina ho antsika anio ka norenesintsika teo ry havana, Genesisy toko faha-21, andininy fahasivy ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo, dia mirakitra ny tantara naterahan'i Isaka sy nandroahana an'i Hagara. Mampiharihary fa Andriamanitra dia tsy tia fifandirana. Izany ry havana, Andriamanitra dia tsy tia fifandirana. Hitantsika amin'ny andininy 12 izany. Tsy navelan'Andriamanitra hifanditra na hikorontana ny tokantranon'i Abrahama, na ny fifandraisan'i Saraha sy Hagara, na ihany koa ny ho fifandraisana eo amin'i Isaka sy Ismaely. Ka hoy izy tamin'i Abrahama, Fa izay rehetra lazain'i Saraha aminao, dia ekeo ny teniny. Nisoroka ady sy korontana ny Tompo. Tsy sitrany izany, ary tokony hianarantsika aminy koa io toetra io. Fa faharoa omeny tenin'Andriamanitra eto ry havana dia izao, mihazona ny fampanantenany Andriamanitra. Mihazona ny fampanantenany Andriamanitra. Fa avy amin'i Isaka no hantsoina izay taranaka ho anao, hoy Andriamanitra tamin'i Abrahama. Maneho izany fa tsy mivadika amin'ny teny efa nomeny sy ny fikasana efa nampanantenainy an'i Abrahama izy, na dia teo aza ny fahalemeny sy tsy fahatanterahany itsy farany. Ary izany no mahafinaritra an'ito Andriamanitra ivavahantsika io, tsy miankina amin'ny maha tsy tanteraka antsika ny hihazonany ny teniny, mihoatra noho izany aza, ary manokatra lalana hamonjena tanteraka ny fikasany izy. Fa izao koa ry havana, tokony ho fantatsika amin'io Andriamanitra ivavahantsika io, mitsinjo ny tsy manan-tsiny Andriamanitra. Izany ny andininy 13 ry havana. Nefa ny zanaky ny andevo vavy kosa dia ataoko tonga firenena. Hitantsika taratra eto ry havana, fa tsy hoe dia narian'Andriamanitra akory Hagara sy Ismaela, Indrindra indrindra fa noheveriny manokana ny momba azy ireo, sady marefo ny tsy manan-tsiny rahateo Ismaela. Tsy navelan'Andriamanitra ho fatin-ketaheta tany an'efitra izy ireo, fa novonjeny, ka nidirany an-tsehatra ny fiainany. Nanamafy izany ny voasoratra hoe, Jehovah miha-rariny izay rehetra ampahoriana. Saino izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay izay mampiseho fa Andriamanitra tsy tia fifandirana Ianao, kanefa mihazona ny fampanantenana ary mitsinjo ny tsy manan-tsiny. Tompo ô, vavaka Aminao izay ho an'ny firenenay, vonjeo anatin'ny fahantranay izahay. Mivavaka Aminao izay ho an'ny isam-pianakaviana hifandamina ka hiseho ny lehilahy ho tena loham-pianakaviana, no vehivavy mikarakara ho mpanampy koa hahatsara izany fiainan-tokantrano izany. Mivavaka aminao izahay ho an'ireo marary. Vangio manokana ireo, tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampiononinao ireo mana-manjo, tohanonao ireo marivo zokiolona sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, ny vavakay, dia atao eny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza antonanay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Mba ataon'Andriamanitra ho mendrika ny fiantsoana anie ianareo, ary ho tanterahany amin'ny hery fankasitrahana tsara rehetra sy ny asan'ny finoana, mba hankalazaina aminareo ny anaran'i Jesoa Tompontsika, ary nareo ho aminy kosa araka ny fahasoavan'Andriamanitsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.